Tsy resaka lafametsika ny candidat député afaka antsika Christian fitenenany. Salame salama yabe akory tsikato eka ianareo ray aman-dreny ianareo vahoaka ny Mahajanga tsy akanavaka izay tonga eto amizao andro ray alohan'ny hiafarana ny fampelezan-kevitra no safidina manokana ity toerana ity noho ny lazananany eto tapitananany Mahajanga no safidina manokana ny fokotaniny an-tany Malandy noho ny fametrahana azy ankila Baolava satria raha nieritreritra aho dia tokony atia no lahara-pahamehana amin'ireo foto-drafitrasa zay rehetra tao satria ny tanàna ty no mivelatra mitady foto-drafitrasa ao ny rano ao ny jiro ao ny lalana nefa tsy misy an'izany ny aty mila fampanosoana ny aty ka izany no ampijoroanay marina fa vovonana firaisan-kina no nandatsaka antsika kanefa efa fantatra anareo afakandro na dia mbola tsy teo firaisan-kina fa androany ny firaisan-kina mijoro manampy azy afakandro manampy azy ihany koa ny vahoakany Mahajanga faly ravo ny tenako no miona aminareo eto satria efa tsy maharitra atsika ahoana no fomba anehoantsika ny hafaliantsika amin'ny alarobia hariva ohatran'izao raha naheno anareo tamin'ny kabary teo misedra olana atsika eto misy ny olana ara-piarahamonina zay misy eto ary miaratsy izany tsy avy amintsika vahoaka fa avy amin'ny mpitondra atsika eto miady an-trano izy ireo efa tsy mety ampihavanana intsony tsy vitan'izany miditra ihany koa amin'ny mpifanandrona amindreo amin'ny vahoakany Mahajanga lazaiko zany satria miainako ilay izy tsy nafantatra fa nogadraindreo afakandro marina sa tsy marina efa endriky ny fanimbana fiarahamonina izany tsy ampiakarindreo aminay manjery afakandro marina sa tsy marina efa fanavakavahana izany zay endriky ny fanaovana tsinotsinona ny vahoaka ary fanaovana kilabao ny vahoaka ny Mahajanga eny arina ny mpiaradia amindreo rehefa tsy mitovy hevitra amindreo gadraindreo tsy nafantatra atsika teto fa nisy dokotera zay anisany navita asa soa teto Mahajanga rehefa tsy niaraka amindreo no gadraindreo zany tsy ekena intsony amin'ny tanàna atsika ty eto aoka avalona ny tantara anangana fiarahamonina vaovao isika zany fanavakavahana zany efa niloza ny toetrandro angamba raha mieritreritra hoe afakandro lelay jobo inareo tao lelay jobo sa tsy joby io tsy africain fa gasy satria misy mieritreritra zao vahiny fa tsy vahiny gasy baba gasy reny zaho sady zanaky Mahajanga zanaky Toliara so de diso reo fianakaviako amin'ny raiko tsy mihety
Sakalava. Fianakaviako amin'ny reniko Antandroy Sakalava. Ino antony anavakavanareo ahy amin'ny tanàna teto? Zay zavatra zay mahagaga satria inona ny antony? Ny olona manao ratsy no tokony enjena fa tsy olona manao soa. Ary ny soa nataonay tsy atao irehareana fa atao fakana lesona. Zany ny fampianarana tena tsara. Ary zay no iriko aparitaka amin'ity tanànatsika ty eto. Hoantsika vahoaka, mila mahatsapa atsika fa mila fanarenana ty tanànatsika ty. Ka noho izany raisonareo ny andraikitra anareo, raisonareo ny adidinareo mandehana amin'ny fety. Raha ohatra ka tsapanareo fa mangidy zao fiainantsika zao. Mangidy sa tsy mangidy? Indramiko resaky honorable teo. Misy asa sa tsisy? Misy sa tsisy? Nefa reo nampanantena namboatra ny cimenterie d'ambony io. Fa vita? Tsy vita. Ka noho izany Andriamatao filoha, mila orinasa mahajanga. Andriamatao filoha, misy orinasa efa vita aminay eo, ary efa nisokatra anarana atao hoe Bitco. Sokafo Andriamatao filoha. Ianareo efa tsy nahavita ny vita ny hafa aza idina. Zany no asan'ny solombavamahoaka tompoko. Natao anaramaso, natao anome tombana ny asan'ny filoham-pirenena sy ny gouvernemanta. Ampatsiahy ny filoham-pirenena andreo fampanantenana zay nameny. Tsy misy asa koa sokafinareo orinasanay. Fa ny mampalahelo dia zao, nanana solombavamahoaka atsika nandritra ny 5 taona. Tsisy afa-tsy ny fanangana tanana amin'ny kibondreo no nataondreo. Na izy mangina, na izy manompo, na izy makasitraka, nefa tsisy raha miova fa jaly ndreo misy amintsika eto. Ka mampanantena anareo afakandro, mampanantena anareo, ary tsy vatika aminareo fa tsy maintsy taky ny tombotsoanareo hatramin'ny farany. Eny aza namoizako ny aiko, efa nisafidy aho ho an'ny tanindrazako. Fa tsy nisafidy ho an'ny vatantenako sy ny taranako manokana. Fady zany ary tsy fatao. Raha mila anarina ty firenena ty dia mila olona say, fa tsy mila sarim-bavy. Jao lehibe sa tsy jao lehibe? Hainareo ma jao lehibe azy io? Tsy milefa banja, tsy vaky atreky, tsy matahotsy masomena, fa nataondreo karazany menasy jiaby io amin'ny tanàna ty. Mbola atsika ty tsy matindreo lolo jao lehibe, tsy matindreo lolo lelay joby, satria fa haindreo le 29 mai io tsika mandresy. Raha sitrapony tompo, satria tsika zao andeha hifidy no mahalany azy. Maro ny menasy nataondreo, ary zay no mampijoro ahy hatramin'ny farany. Ity aho tsy mipody afara. Tsy efa nigadaindreo tsika, fa tsy nilefa. Bakeo tsy nitomany, bakeo tsy nanao saritorana. Ambarako anareo ho hainareo tamin'ny aferan'ny Varlohony, rehefa natao ankety reo mafilany kadara, nitomany tamin'ny paky tao. Akory ke? Ka ianao maratsy fanahy mavozo, matahotra.
sasany rehefa avy nanodigodim-bolam-panjakana nangalatra fananany commune teto ao ny kotisy ao ny tany commune eto tapitanana Mahajanga rehefa voasambotra no saritorana amin'ny tribunaly eo ka Mahajanga tsy mila zany tsy mila olona mpamboatry firenena tsy mila mpamita-bahoaka tsy mila mpihinana volam-panjakana ka noho izany ampanantenaiko nareo na dia tsy mpanao lalana ny solom-bavam-bahoaka fa mpanao lalàna misy an'izany atao hoe projet SIAD zany matokisa nareo fa tsika tsy mihinana an'io na ny ariary anaovantsika foto-dravitra asa io mifanaraka amin'ny valeurany efa zatra manao asa soa atsika efa zatra manao sy manolotra atsika ka ho tazomitsika hatramin'ny farany zay horaisitsika an-tanana famorinan'ny vahoaka rehefa ho tanteraina io projet io mbola tsy nisy solom-bavam-bahoaka nanao an'izany teto Madagasikara afakandro hanao an'izany nisy solom-bavam-bahoaka atsika tsy nanao tatitra hatrizay ho ataotsika zany mba hainareo hoe mandeha ay moa volantsika io matoa tsy manao tatitra mihinana azy zay zany no zavatra ovaitsika rehefa tonga eo afakandro tsy avelatsika ho adino tanànany Mahajanga izany jiro tsy misy zany ho asiatsika izany lalana simba zany fambarako anao aloha monsieur le gouverneur abao engin io amin'ny mois de juin satria tsika fa député amizay amboaro lalana tany Malandy amboaro lalana Sotema asianareo jiro amboy mandamina satria fananam-panjakana eo fa tsy natao anao défilé ao na andeha apetraka eo ho simba ao ampiasao solom-bavam-bahoaka dia entitra amin'ny fanaraha-maso ny fananam-panjakana ka tsy mety mitsikombakomba amin'ny zavatra hiteraka fampiantoka amin'ny vahoaka malagasy ka noho izany hiasa atsika ary matokisa fa tsy miova atsika tsy hoe anatin'ny propagandy vonteny an'izay fa hatrizay afakandro fa efa niady ny joro amin'ny tombotrom-bahoaka ary tsy tao anatin'ny propagandy afakandro no niasa na lalànareo azy fa mandavataona efa tsy lanitsika tamin'ny 2019 tsy nipetraka sasany fa anatin'ny propagandy izy hitanao taimo anao elabeo lero tsisy hita tsika tsy manao an'izay fa ny olona miasa ao anatin'ny propagandy reny le mpamita-bahoaka reny mody miasa mody manao mody mizarazara vola rehefa lany eo 5 taona koa fankahita mihidy vitre ny tomobily ataonao vitre fumé mihitsy regny le mpamorery vahoaka regny regny le mpanambaka vahoaka regny ka tsika tsy manao an'izay mifandray amin'ny rehetra tsika raisitsika na ny ambany na ny antonontonony na ny ambony ary hajaitsika fa tsy ekena ny mpiasam-panjakana ampitahoriny candidat solom-bavam-bahoaka misy candidat mitsika eto mieritreritra fa azy ty firenena ty azy samirery misy candidat mieritreritra fa azy ty Mahajanga ty zaho amarako anao raha matoa candidat anao fa tsy solom-bavam-bahoaka tsy manana zo anao mampitahotra mpiasam-panjakana tsy manana zo anao mampitahotra mpampianatra terenareo ny mpampianatra hifidy anareo sy ny ray aman-dreny ny mpianatra tsy azo atao zany ary tsy eketsika misy solom-bavam-bahoaka mampanatsy ny lehibe fokotany ao an-tranony sady manao menasy efa tsy député anao raha matoa fa candidat mitovy amin'olo jiaby hoe rehefa tsy mandany azy ny filafokotany esoriny anao moa nifidy ny filafokotany reo vahoaka ny Mahajanga no nifidy azy reo tsy eketsika zay zany no zavatra hidivantsika amin'ity tanàna ty
tsika tsy menace mpiasam-panjakana tsy mampitahotra lehibe ny fokontany fa mifandray amin'ny rehetra ka noho izany ianareo mpiasam-panjakana eto afaka ny kristian hiaro anareo ianareo lehibe ny fokontany eto afaka andro hiaro anareo tsisy asorina zany eto raha mafoaka ny fiainam-bahoaka no harenina fa tsy ny mpiasam-panjakana no ampitahorina asa no tagavinay fa tsy manao geste hoe candidat-panjakana zao no nahazo mandat ireo rehetrarehetra reo efa niady mandat fa tsy nahazo reo telo reo de candidat-panjakana sauf afaka ny kristian irery any reo le candidat mahita fahasambarana amizao fa tsika candidat mahafantatra fa mijaly tsika tsy zaka tsika vidy vary tsy zaka tsika mividy mpiainana tsika de mitaka ampidirana zany fa ny sasany miaro ny voninahitra ny hoe miakatra mividy zavatra rehetra tsy azo atao miteny an'izany fa manimba image ny fitondrana zany tsy toetra ny toetra de fa sahiana miteny tsy zakanay vidim-bary ampidinonareo lafa ny vary atao ny fambolem-bary fa tsy fanafarana vary stock tampon ka ny solom-bavambahoaka tokony samy teny an'izany ary zaya tsy niarahakoa amin'ioa antokoa zaya mieritreritra fa nivoaka malagasy de tsisy fahalalana hainy amin'ny fomba hoana ho any aketsika fa ny solom-bavambahoaka de manao fifanarahana amin'ny antoko fa tsy maintsy manaraka amin'ny politika mpanjakana ny solom-bavambahoaka nge tsy ministre ny ministra no manaraka ny politika mpanjakana miaraka amin'ny filoham-pirenena sy ny premier ministre fa ny solom-bavambahoaka de solo-vavan'ny vahoaka avy amin'ny tia amin'ny vahoaka zay no esany ao amin'ny antenimera-pirenena hiaro ny tombotsoa am-bahoaka fa tsy hiaro ny tombotsoa ny mpitondra samy hafa ny ministra sy ny solom-bavambahoaka ka za tsy nanao sonia amin'izaniza fa ny nanaovako sonia de hiaro ny tombotsoa am-bahoaka ka mahazo magnome toky mahazo matoky ianareo vahoaka ny Mahajanga fa izay no targetratsika ary zay koa mahajao laibe ny jao laibe tsy azo avilivily fa tsy maintsy miaro tsika ny tombotsoatsika ho an'izay meritreritra zatra nanao lalan-derinina efa fahavaratra zao tonga saina vahoaka ny Mahajanga efa mahazo onondrano vahoaka ny Mahajanga aoka tsy arebirebin'olona koa tsika amaranako azy de zao ho tonga ny 29 mai rapitso alatsinainy talata après 3 jours tsika efa hanisa vato amin'ny lera ohatran'izao tsy fantatra ny zavatra mety andro mety ho tapaka ny jiro samy mailomailo tsika samy mailomailo tsika amizay ary tsika rehefa vita ny tapany après-midi tsika rehetrarehetra zao miandry ny bureau fandatsam-bato amin'ny fokontany misy azy tsirairay de rehefa aveo araitsika hirina sao de vilivily andeplace hafa ateritsika amin'ny seni tsika mila mailo fa ny mpanao ratsy tsy kely lalana asa azonareo ono misy miteny amin'ny télé masaky miteny za tsy maintsy lanina fidinareo na tsy fidinareo sekentsika zany tsy mety zany tsy fanao zany zany de fanaovana tsinotsinona ny vahoaka ny Mahajanga tsika tsy manao an'izany tsika de manankina ny asatsika amin'ilay nahary mba hitahy antsika fa tsy za tsy mahasamy teny mihitsy tsy maintsy lany na fidinareo na tsy fidinareo ino alany anao raha tsy fidin'olo angalatra dikan'izay anao pression dikan'izay ho an'ireo président fokontany sy ny mpiasam-panjakana ao amin'ny seni ka zay zavatra zay mila mailo tsika zavatra misy fiandohany misy fiafarany efa niandoha reo efa nialoha lalana reo efa tonga amin'ny faratampony reo tonga amin'ny fiamorana zao efa tsy misy intsony zany ny lainga atao amin'ny vahoaka ny Mahajanga satria efa tonga tsaina ny vahoaka ny Mahajanga ka noho izany mila mailo tsika efa mifarana ny tantarandreo matoa reo efa tsy mampiakatra atsika amin'ny télé efa mangala artiste karazana artiste io rehefa manao zavatra mbola manindry mpiasam-panjakana zay afaizanareo fa hoe misy faiblesse bevata reo faiblesse io fa aza mety hororoina atsika fa hoe zao tsy maintsy lanina fidina na tsy fidina tokony matory ao an-tranonao foana anao zay zany le izy samiany mailomailo tsika
le 29 mai ho tonga eo aza zavatra mba angataiko aminareo ampitapitaonareo satria tsika tsisy télé tsisy radio Kolo TV any mandefa amitsika amizao Kolo TV MBS isoranandreo fa ny sasany zany manilika mihitsy ka zay le teneny koa mila fiarahamonina vaovao tsika eto fiarahamonina tsy misy raorao mba zavatra mahitsy no iainantsika zavatra milamina no iainantsika eto amin'ny lalany fanaraha-maso tsy midika hoe rehefa entitra tsika amizay dia hoe atao hoe ratsy fanahy non tsy ratsy fanahy tsika fa mila zavatra tsara mahatonga tsika miarina io gaboraraka fitondranany tanàna ty matoa tsika tsy mandroso zay zany mila iedivany solom-bavambahoaka ka misaotra anareo rehetrarehetra tonga ny tenako mankasitraka amitsika rehetrarehetra tonga eto fa matoky aho amin'ny 29 mai zao hibata fandresena tsika hanova tantarany Mahajanga tsika aoka mba ny velona ny tsinjovina fa tsy ny maty satria sasany fa miandrandra hoe ao misy olo maty koa zay no maharavoravo azy tsika tsy manao politika ny maty fa politika ny velona raha tsy lena de maina raha tsy maina de lena tapitra zay velona ny karakaraina makasitraka tompolay makatelina tompoko vavy